nanantona azy aho, etsy izy amin'ilay anona. Ity tsy mihetsika, sahirana izy manko mba te hanao ny asan'ny Tompo. Io anie ry havana efa misy problème e! Ary marina Andriamanitra fa mahay zavatra. Hitanareo tsara nanaovana ireto rantsana folo ireto? Misy dikany daholo ireo. Rehefa mibata zavatra ianao an, dia mifikitra daholo ireo. Aleloia! Aleloia! Ity, ireto ange hibatanao zavatra iray kilao e, ireto. Tsy mahabato ireo. Ary na ireto aza tsy mahabato. Na ireo aza tsy mahabato. Fa mifikitra izy folo. Haleloia! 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 Fikitra izy folo. Ary jerenareo ange ireny ireny tanana misy kilema ireny an. Fa raha vao ny anankiray fotsiny rantsana tsy ao amin'ireny, za fa nahita fa tena sahirana. Tena sahirana. Ohatra fotsiny an, ity rantsana ity izao an, misy asany ity. Ohatra izao an, ity koa misy asany. Ianao, ianao zao, ity izao rehefa ohatra hoe manondro olona na manondro sary dia hoe ry e! Azafady manondro an-dRalahy Solofo, ry e! A! Fa tsisy an'izany hanondro hoe ry e! Izao hafa na hoe ry e! A! Iny izany asa hafa mihitsy iny, manana ny hasiny. Azonareo tsara, manana ny hasiny. A! Tahaka izany koa ireo rehetrarehetra ireo. Manana ny hasiny daholo ireo izay nataon'Andriamanitra. Ry havana malala. Aleloia! Dia tamin'izay fotoana izay tena hitako ilay rahalahy. Tena ohatrany hoe fo no tena mameno azy mihitsy ilay asan'ny Tompo. Saingy misy olana azy ilay ratsiny marary. Dia hoy izaho rahalahy, maninona ianao? Marary aho pasitera tanako ity, ohatran'izao no mahazo ahy. Dia nitantara teo, ao rahalahy ivavahako aho. Dia nametrahany tanana. Misaotra ny Tompo nahita azy indray mandeha aho, efa nihamaina ny tanako ozy. Dia nahita azy indray mandeha aho, raha tary an'inona ity? Tary Noelina Andoharanofotsy. Mbola eo ilay tanana. Mahereza rahalahy hoa, hetsika am-bavaka io, sitrana io rahalahy. Dia nisy fotoana nivavan'Andriamanitra teto, saotra an'Andriamanitra. Sitrana soamantsara. Kanefa ilay dokotera efa nilaza hoe tsisy hevitra intsony ity tananao ity fa ny hany fanantenana sisa dia hangalana tsofa dia tsofana. Hehe, kivy be ilay rahalahy, dia ahoana ary izany? Dia ity izany tsisy. Za aloha ry havana Ohatran'ny manahirana ihany kosa aloha izany e! Tanana dimy normal tsara izao ve dia ho alana ny iray? Naratra aza efa tsy fidiny. Dia ny ahy aloha ny fanantenako rehefa marary dia mba ameko lesona ianareo dia izao. Za izany mandinika ny tenako manontolo ity, ny hatrany an-tampon-doha hatrany am-paladia, dia hoy za Andriamanitra ô, misaotra anao aho fa ianao no namorona ahy, misaotra anao aho fa nasianao nanisy endrika ahy manontolo ianao. Izay maha izy ahy. Haleloia! Dia misaotra an'Andriamanitra aho ny amin'ny fisiako eto an-tany satria namorona ahy Andriamanitra ary nanome ahy izao endrika sy bika izao. Za tsy dia miteny hoe tsara be aho an! Fa zao aho nomeny endrika ahy, nomeny vatana normal tsara. Misaotra azy aho. Aleloia! Misy anie tena tsy normal e! Za efa mahita olona mihitsy izao ny ataon'ny tanany. Dia hoy izy, Andriamanitra ô, Ianao no nanao an'io fa mba mamindrà fo aminy. Mba avereno ilay tanany tahaka ilay nataonao tao amin'ny Baiboly. Haleloia! Avereno ilay tanany tahaka nataonao tao amin'ny Baiboly. Ilay olona nikaiki-tanana. Dia hoy, hoy Jesosy taminy, Ainjiro ny tananao miaraka amin'izay. Verina tahaka ny teo aloha. Haleloia! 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 Izany ry havana ny antony mahatonga antsika hivavaka. Izay atokisantsika an'Andriamanitra, izay anompoantsika an'i Jesosy. Satria indraindray anie misy zavatra manahirana antsika e. Fa Andriamanitra mahay mamaly. Aleloia. Dia hoy aho naka lesona, Andriamanitro, Ianao no nanamboatra ny masoko, ny tenako manontolo. Nataonao. Dia raha ohatra ve Andriamanitro, Marary ve ny tenako anankiray? Tsy hainao ve ny manasitrana azy? Dia nandefa fisainana lavitra hoe namorona azy aza in'Andriamanitra. Namorona azy aza in'Andriamanitra. Nahoana tsy aisan'Andriamanitra manasitrana an'izay pièce simba ao anatiny? Izy namorona ny vavony. Hehe. Resy lahatra ve nareo fa Andriamanitra namorona ny vavony? Izy namorona an'io e. Tena izy ka. Tena izy ve Rasera? Mbola misy misalasala. Tena izy ve no namorona an'ity vavony ity? Tena izy namorona an'io. Za aloha mino mihitsy e. Za tsy mahita an'izay nanao azy tany, izay namorona azy, na dokotera mahay, n'iza mahay namorona vavony. Fa ny ahy fantatro dia Andriamanitra no namorona azy. Haleloia! Ka ny ahy ny ahy manante, ny fanantenako dia izao, hoe raha Andriamanitra namorona an'ity vavony ity, piesy anankiray nataon'Andriamanitra, moa ve tsy hain'Andriamanitra mba mitsabo azy? Misy anie indraindray ilay olombelona, izay ilay finoantsika, maty amin'ity aretim-bavony ity aho, efa fisaka mihitsy ny kiboko, ah, tsy mba, ah, dia eo ilay eritreritra, hoe ity izany no anaovako veloma an-tany, ity izany, fa izao e, fanantenana, hain'Andriamanitra ny manasitrana azy. Haleloia! Hain'Andriamanitra ny manasitrana azy. Aleloia! Aleloia! Hain'Andriamanitra ny mandamina ny tsy milamina rehetra raha lasa anabavy. Hain'Andri na dia atao hoe tosi-dranao miakatra io aza. Hain'Andriamanitra ny mandamina azy. Sarotra anie ny tosi-dra e. Ity ah, ity tosi-dra ity aloha no hahafaty ahy ity. Angamba na miandry fotoana kely dia mety midaboka dia izay no izy. Ah, hain'Andriamanitra ny mandamina an'io e. Matokia an'Andriamanitra ianao fa hainy mandamina azy. Haleloia! Hainy mandamina azy. Isaorana Andriamanitra amin'ity toriteny androany ity satria nampahery anao teto Izy. Ho anao izay mahatsiaro ho miatrika olana sy ady, ho anao izay mahatsiaro marary, marary taizana aretina hatramin'ny ela sy amin'ny taona maro. Amin'ity androany ity, mampahery anareo aho amin'ny anaran'i Jesosy. Mahereza rahalahy sy anabavy fa tsisy zavatra tsy hain'Andriamanitra. Tsisy zavatra tsy hain'Andriamanitra. Haleloia. Angamba nety nandalo fizan-toetra ianao. Eh, asa na mety any amin'ny asanao, mety any amin'ny fitetavam-bola. Nandalo fizan-toetra. Tena mafy! Tena mafy! Ary tena mihatry ny aina mihitsy, tahaky ny an-tsaopa. Dia mety hiteny ianao manao hoe, Andriamanitra ô, tena mafy ity, tsisy fanantenana ity, tena henjana ity, ity angamba no tsisy vahaolana intsony ity vizan'ny toetra ity. Ry havana, Eto aho hiteny aminareo. Andao hijery an'ny Tompontsika. Andao tsika hanantena an'Andriamanitra. Andao tsika hiantso an'Andriamanitra. Haleloia! Fa ho anao izay mahatsiaro, tonga eto ka mahatsiaro fa ohatran'ny hoe misy fizahan-toetra mahamay izay mianjady eo amin'ny fiainanao. Fa androany aho hampitory teny ity rahalahy sy anabavy. Fain'Andriamanitra no mamaha sy mametraka ny fiainanao hiala ao anatin'ny vaon'ny fizahan-toetra. Na dia ny eritreretinao aza hoe tena tsisy hevitra intsony ity, fa ho tapahan'Andriamanitra izany. Dia ho asehon'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao androany. Hivavaka ho anao zahay. Eratra ny masoandrom-piainanao. Haleloia. Fa ianao ilay misento sy mitomany lava noho ny amin'ny ady sy ny olana, sy ny fehezan-toetra mahamay sy ny fitsapana, sy ny zava-manahirana anao izay atrehinao. Fa androany raha lasa anabavy, vavaka ho anao zahay. Fa ataovy ambony ny fanantenana. Fa Andriamanitra afaka mandamina ny zava-tsarotra ao amin'ny fiainanao Izy. Na manahoana na manahoana ny hasarotra izany. Fa ny Tompo no mandamina azy. Apetraho manomboka androany amin'ity toriteny andrenesinao toriteny ity hoe manomboka hatreo ny fieritreretako ny hoe aiza ny vahaolana. Tsisy intsony ny vahaolana. Tena mafy ity. Inona no ataoko? Indraindray anie tsika olombelona tena mia, misy tena miasa saina mihitsy. Dia ahoana re ny ataoko amin'ity e? Tena tsy an! Fa izao ry havana, andao apetrakitsika amin'ny Tompo. Ndao apetrakitsika amin'ny Tompo. Raha mahatsiaro miatrika ady ianao, raha mahatsiaro miatrika olana ianao, raha mandalo fizahan-toetra mahamay ny fiainanao, ndao apetraka amin'ny Tompo. Fa hain'ny Tompo ny mandamina azy. Fa na dia mavesatra toy ny vato aza, fa hain'ny Tompo ny manamaivana azy. Za dia tena milaza anareo, be dia be ny olona efa tena niatrika ady. Tena teo am-pavahoana ny olana maro sy ny fahafatesana azy, fa ny Tompo no nandamina azy. Mino an'i Jesosy ve nareo? Mino an'i Jesosy ve nareo? Mino an'Andriamanitra ve tsika? Ry havana malala, mampahery anareo tonga eto aho. Andao antsika hitraka. Izay rehetra mitanondrika mitraka. Izay rehetra malahelo mifalia. Fa eo ny fanantenanao teo amin'Andriamanitra. Ary Andriamanitra hanampy anao hatrany hatrany. Andriamanitra tsy hahafoy anao. Ka na manahoana na manahoana zavatra mahazo anao, teny aminao aho. Vonona Andriamanitra. Vavaka ataontsika dia tsotra ihany hoe Andriamanitra, Andriamanitro, manaova tahaka an'ity lehilahy anankiray izay nanan-janaka tratry ny andro be. Efa nentina teo amin'ny mpianatry ny Tompo le le zaza izay nandohandoha sy mikotrikotry nify dia mianjera fa tsy nisy vahaolana dia nentina nankeo amin'i Jesosy. Dia rehefa tonga teo dia hoy le le rainy, Tompo ô, ampahorian-javatra ny zanako e. Tompo ô, hoentiko aty aminao ny zanako lahy. Raha mba misy re mba hainao atao hoe ampio aho fa matetika ity mandoa fory mikotro nify, matetika valaka dia valaka ary lavo amin'ny tany. Tompo ô, azerany anaty afo sy anaty rano raha mba misy hainao ampio ahy. Ampio ahy. Raha mba misy hainao ampio ahy. Ampio ahy. Sady nitomany izy. Fa nahoana moa ry havana nitomany rain-drazazavavy? Nitomany rain-drazazalahy. Tomany izy satria fantany fa tena mafy loatra ny zavatra natrehiny. Tena mafy loatra ny zavatra nitona teo amin'ny fiainany. Dia nitomany izy. Ry havana malala, eto aho dia mampahery anareo, reny sy ray izay nitera-janaka, rahalahy sy anabavy, ndao antsika hivavaka ho an'ny ankizy. Misy ankizy tena mampitomany ny ray aman-dreniny. Tena mafy ny maso anay. Fika ny ranomaso noho ny amin'ny ady sy ny olana atrehiny. Fa eto aho mampahery anareo aho, ry ray sy reny, andao hivavaka ho ahy-sika, ho an'ireo zanaka naterakitsika, mba Andriamanitra anie handray an-tanana ny olantsika tsirairay avy. Haleloia! Ary mahereza sy matanjaha, fa tsy ho avelan'Andriamanitra ho rendrika amin'ny ady sy ny olan'izany ianao. Ary izaho dia mitory teny aminao amin'ity androany ity. Fa ny Tompo mandinika ny fahorianao. Tompo mahita ny fijaliana sy ny zavatra atrehinao. Fa na dia mafy aza izany, na dia tena aza ianao tena mafy eny aty Pasitera e. Raha mba hitanao mantsy ny zavatra mahazo ahy. Mety tsy hitako ny maso anao fa ny Tompo mahita azy. Fa Jesosy te hanampy anao. Mitsangàna rahalahy sy anabavy. Mitsangàna. Manentana anareo rehetra hitsangana. Fa hisy zavatra ho ataon'Andriamanitra amin'ny fiainanareo amin'ity androany ity.